Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho any rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, oufnache ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Techno manolotra ho anao ny Le JT. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente Le JT. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Sanlam. Assurance Sam vous présente Le JT. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ny tsara sy hanan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao. Le JT. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente Le JT. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao tonga sao tanatin'ny Le JT amin'izao takariva ny zoma faharoa amby roapolo ny volana novambra izao ary manasa no ihany koa ijery ity fandaharana ao anatin'ny vaovao ity hatramin'ny farany hanoratsika avy hatrany dia eo amin'ny trangam-piarahamonina may tsy misy noraisina intsony ny biraon'ny polisy tao Sainte Marie fokon'olona nangataka anaovana fitsaram-bahoaka lehilahy iray voalaza fa namon'olona tamin'ny fomba feno abibina no nitarika ny fandoroany ity komisaria ity ny alarobia lasa teo any an-toerana ny minisitry ny finanam-bahoaka izay mijery akaiky ihany koa izay tranga izay manoloana ny tsao izay nitarika ny fandoroana ny ninana tao atao amin'ny biraon'ny polisy tany Sainte Marie dia fantatra fa osokafana indray ny fanadiadiana mikasika ny vonoan'olona izay nitarika ny atezeram-bahoaka mitondra ny sary mikasika izay Dolphe Rakotiniaina. May tsy misy ondraisina intsony biraon'ny komisarian'ny polisy ao Sainte Marie ny aliny 20 novambra lasa teo. Levony afo tao anatin'izay avokoa ireo antota taratasy isan-karazany sy fitaovana rehetra ny komisaria. Araka ny fanazavana voaray dia nitaky famoahana lehilahy ambara ho tompon'antoka tamin'ny famonoana vehivavy mpamboly ireo fokon'olona ireo. Efa nikarohina fatratra ity lehilahy ity taoriany von'olona nataony. Ny ely ary ny feo fatazomin'ny polisy ity lehilahy ity. Onjapeo tao Sainte Marie no namoaka ny vaovao mikasika ny fitanana azy tao amin'ny komisaria Foibe io. Nitarika ny fahatezeran'ireo andian'olona ny nandavan'ny polisy izay vaovao izay. Tabataba sy torabato no nitranga ary ny afara tamin'ny fidiran'ireo andian'olona ireo tao anatin'ny biraon'ny polisy izany. Oloholo fotsiny ve dia niteraka fanambana fananam-bahoaka fananantsika vahoaka ane io fananantsika ao Sainte Marie ane zany commissaire zany commissaire central zany dia nonoholo fotsiny hoe tratra on'ilay olona nanao namono an'ilay vehivavy mampalahelo moa le toejavatra iny andro vitsivitsy lasa izay dia nisy nanao tsao manararao paty tokony ohatran'izany dia hoe tratra on'le olona lasa any amin'ny polisy any ony dia lasa mirohatra mitona olona sy ny sisa dia tonga tao amin'ilay commissaria any efa nampidirina somatsara zao ny solotenany olona avianareo mijery fa tsy mbola misy an'izany mihitsy ato avoaka avy tao le olona dia vondraina akany amin'ny gendarmerie indray nampisehoana tsy misy an'izany dia avy nefa dia misy ireo tena fahavalom-bahoaka mihitsy ane zany zavatra zany mampalahelo ane zany mandefa tsao honohono dia tonga hatramina fandoroana
dia zany honohony zany fotsiny nentina hiafara amin'ny fandoroana fananantsika vahoaka aoka izay nytoetsaina toy izany tsy miendrika antsika malagasy zany. Efa ny antoerana mijery akaiky ity trangity ny minisitry ny filaminam-bahoaka fantatra taorin'izay fa hosokafana ny fanadihadiana mikasika ny nahafatesan'ilay vehivavy mpamboly izay hatreto aloha tsy mbola nisy voaroroinosamborina hoy ny polisy any antoerana. Hokaroana ihany koa ireo tomponatoka tamin'ny fitarihan'ireo olona hitroatra ka nahatonga ny fahamaizany Braony komisaria Foibe ao Sainte Marie. Efa miverina tamin'ny laoniny kosa nefa ny filaminana any antoerana. Hevitra Foibe antsoina hoe dinika nosy malagasy ampitao ny hevitrao ny fitondram-panjakana ho toy ny fitakiana ny amerenana ireo ny tangoronosy ho an'ny Madagasikara ny 9 hatramin'ny 1 Desambra ho avy izao no anaovana izany ary dia manentana ny olom-pirenena sy fikambanana izay eto antoerana na ny any ampita noho izany mba hampita ireo tahirikevitra na antotan-kevitra eny am-pelantanany mikasika ireo nosy ireo na antsoratra na tsary ary koa mba roso mandritra io dinika lehibe io ho an'ireo maniry ny andray anjara dia miditra ao amin'ny tranongalan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Misy ihany koa anefa ny taratasy izay fenona ary ampiarana amin'ireo antotan-kevitra ary aterina ao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny mialohan'ny 15 volana Desambra ho avy izao. Pejim-baovao politika eo amin'ny resaka fifidianana dia nanao fanambarana androany sekretera nasionalny Antoko Mapara sy ny sasany tamin'ireo solombam-bahoaka voafity teto amin'ny komina Antananarivo renivohitra avy amin'ny anaran'ny IRD. Azy ireo dia tokony hitovy ny firehana sy iraim-paikady ho tena fampandrosoana ireo mpitondra isan-tsokajy ny avy. Fanadihadiana irahana amin'ny Andrelaina Andriamasy eo amin'ny sarin'ny Stéphane Rakotomalala. Efa mirona amin'ny teny fampandrosoana ny fitondrana tarihan'ny filoha Andry Nirina Rajoelina amin'izao fotoana. Foto-javatra asa maro no efa ezahana amboarina ho an'ny tena fampandrosoana ary misy kosa ny fandraisana fepetra vonjimaiky ho famana ny olana. Lesy koa ny fanatrarina izany nefa ny tsy fitovi-kevitra sy ny tsy fitoviana firehana eo amin'ireo samy mpitondra isan-tsokajiny avy. Tratra izany matetika Antananarivo, renivohitra Madagasikara. Tanàna Antananarivo tompoko dia izao tanàna malagasy rehetra amin'ny folo ambinifolo io amin'ny lafivalonynosy ka tsy azo atao potehana intsony tanàna Antananarivo ka izao ny vokany hoe rehefa mitovy fijeriny mpitantana ny président de république mpitondra fanjakana ny gouverneur ny député ka indrindra efa mitovy fijery amin'ny maire dia misy manantena tsy teny intsony hoe izany tsy mandroaka amin'ny fako izany tsy nanamboatra ny lalana ahoana ny sécurité aty aminay ahoana mantra amin'ny vahoaka fa anjara amin'ny vahoaka no tsara amin'izay rehefa aveo hoe tsisy fahomby aza tsy nahomby ve sa nahomby le izy. Niarany aiky teto ny gouverneur Nalamanga Rasomaro Makahery sy ny sasany tamin'ireo solombavambahoaka ho vita amin'arany IRD teto amin'ireo boriboritany eto Antananarivo renivohitra. Tanjo izy ireo ny fikatsahana ny teny fampandrosoana Antananarivo. Izao kosa isika dia anaraka ireo vaovao mifandray amin'ny akon'ny fampirezan-kevitra ato anatin'ireto sary manaraka ireto ary ampita ihany koa anatin'ny dokavarotra rehefa aveo indray isika miaona. Orembo mangakely rehetra tonga fotoana dia andao iovy misy tanoraka tena mendrika izy ny tsara toanana izy tsy namasay mihempotra izy mavita izy tanoraka tena mendrika izy ny tsara toanana izy tsy namasay mihempotra izy mavita efa vidy hoe izy lehibe ny tanana ho tena mavita alefa vidy hoe dia mifolamatsofatsika ny tanàna alefa vidy hoe izy lehibe ny tanàna ho tena mavita alefa vidy hoe dia mifolamatsofatsika ny tanàna aparata tsy mahatonanana numéro 5 toanana aparata tsy mahatonanana izy ny ty fihavanana izy dia olona vaovao numéro 5 toanana aparata tsy mahatonanana izy ny ty fihavanana raha ifidiananao dia hotaradavitra ery toanana anova ampianatsika izy anova ampianako anova ampiananao vahoaka manontolo aty amin'ity faritra Mbomanga kely ty numéro 5 ihany atsika alefa vidy hoe izy lehibe
izy hoe ifidy mibeny tanàna tsy mijery any anakavitsika tsy raha itsika ny any amin'ny akavity fa akavanana avy hatrany no jerentsika fa tonga dia ty amin'ny farany ambany tonga dia numéro 5 ny hitatsika eo zay tonga dia numéro 5 dia eo amin'ny numéro 5 io ny aty amin'le journée ty amin'ny sisiny akavia indrindra aty malalaka io ny asina la croix izy lehibe ny tanànao tena mavita efa tsy salasalana intsony fa irinina randriamasonoro no be ny tanàna Antananarivo efa resy lahatra tanteraka ny mponina eto an-drenivohitra ifidy azy isan'ireo efa babo ny hevitra sy ny fandaharan'asa azo tanterana tsara atolotry ny kandida laharana faharoa ny mponina Ankadinamamy Ambatobe Akazomanga faritra notodian'ny kandidarina androany isan'ny mampiavaka andrina ny fitiavan'ny miosina amin'ny vahoaka fietsika tsy noforonina efa voajanahary ao aminy noho izy olona nivoaka avy amin'ny fianakaviana sahirana mahatsapa ihany koa ny jaly sy ny fahoriana iainan'ny ankamaroan'ny mponina eto an-drenivohitra tsy misalasala ny lehilahy mandroso ao atokantranon'ny olona mampandroso azy mitety erikeretrano mijery mitafa sy mifanakalo hevitra amin'ireo olona rehetra any anaty tanàna dia za tsy manana fampanantenana be amenatsika tsy anao reny fampanantenana pokate na hampanofinofy anao hoe hampanofisika anao hoe afidrakoery na afidrakoery fa za kosa manome toko hoe amin'izao heriko sy tanjako zao tsy izay fahalalana kely amen'Andriamanitra anahy eo tena ezaka hiasa mba hisy fiovana ny fiainanao fakanatany isan-karazany io totofana ny etsy dia le mba anao kely tsy salasa biby zany satria ianao tsy manana vola mitofana an'le izy za matahotra nareo fa ho hitantsika nanaovana an'ireny faradoboka iarahana amin'ny rinina kandida ho be ny tanàna n'Antananarivo natolotry ny antoko tim laharana faharoa sy ireo mpanolontsaina laharana fahaefatra irodorody isika ny firaisankina amin'ny rina sy ireo mpanolontsaina nisy sabotsy 7 novambra ho avy izao isy ny diabe firaisankina miaraka amin'ny rinina miala eo Mahamasina ary ho faranana amin'ny faradoboka makotrika eny Ambozatovo rodorody n'Antananarivo miaraka amin'ny rina nisy sabotsy 7 novambra ho avy izao amin'ny 12 ratoandro miara entana amintsika Lola Joanne Arion Joy Big MG Gottlieb sy Rajao Green The Specialist O Black Tempo Gag Alson Jork anafana ny sehatra DJ Jag tonga va maro sarobidy amin'ny rina ny fiara metanao fa isika mpandresy pejy ny fahasalamana avy hatrany no anoizatsika ny vaovao mihamahomby ny fanentanana amin'ny ady atao amin'ny sida ho an'ny Madagasikara mahery ny 4 arivo amin'izao ireo olona efa nanaiky hanao fitiliana izahana mialoha ity tsy mikaretina ity ho an'ny enimbolana voalohany raha tsy nisy afa-tsy enjato izany tamin'ny 7 taona lasa ankoatry ny fanomezana fanafody maimaim-poana ho an'ireo voamarina fa voan'izay sida izay dia isan'ny tanjona ao anatin'ny fampiarana ny paikadym-pirenena amin'ny aretina azo avy amin'ny firaisana aranofo sy ny VIH sida ihany koa ny famongorana tanteraka izany mialohan'ny taona 2024 ary ny vaovao mikasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Patrick Rakoto Malala. Mahavelom-bolo ny komity nasionaly miady amin'ny sida na ny SECNLS ny antotanisa manondro ireo olona nanaiky roso amin'ny fitiliana sida izay ny totaly 774 ho an'ny enimbolana voalohany tamin'ity taon'ity midika ho fambiazan'ny fanentanana natao tato anatin'ny 10 taona izany hoy ireo tompona andraikitra. Chiffre ramena teo dia hoe enjato izy tany amin'ny 7 taona lasa zao izy 4 arivo. Midika zany dia hoe mahomby ny fanentanana ny malagasy atao dépistage. Raha vitsivitsy natao dépistage taloha amin'izao tsika ny teny izao tena efa maro ny malagasy manao dépistage dia miahita zany ilay olona mitondra ny tsy mikaretina VIH sida. Ny tiako marihana hoe tsy mampatahotra koa hoe miampitombo ny olona hita isan-taona izay mitondra tsy mikaretina fa hoe miamanao dépistage malagasy ary te afantatra ny vatany sy ny toe-pahasalamany. Tsy mijanona hatreo anefa izay ady atao izay satria vinavinaina nanika ny 5 sy 3 alina eo ireo ayahina hitondra ny tsy mikaretina sida eto amin'ny Madagasikara.
ny faritra Analamanga na ny any amin'ny tapany Avaratra sy ny any Menabe no sokajindreo tompona andraikitra ho faritra Meno amin'ity valinaretina ity taoriany fanadiadiny. Ny famongorana ireo tanteraka mialohan'ny taona 2024 no tanjona goavana iraisantsika amin'ireo firenena mikambana. Eritrereto hoe nitady an'izay 2003 alina izay ao anatin'ny 520 tapitrisa vahoaka eto Madagasikara dia sarotra le izy. Ny tanjona zany dia hoe ahoana no ahafahan'ny olona manao fitiliana. Ministera ny fahasalamana amin'izao fotoana izao ho an'ny vehivavy mitondra vohoaka dia efa systématique izany hoe rehefa misafo izy dia tsy maintsy atao fitiliana avokoa. Dia iny zany isan'ny anankiray fomba anankiray ahitana ny olona mitondra ny tsemokaretina. Fa ankoatr'izay le ady maro lafo no resahako teo hoe ny fandraisana anjaran'ny ankolafo-kely rehetra satria taloha zany le izy somary maivamaivana le ady maro lafo fa amin'izao fotoana izao zany dia hamafisina le ady maro lafo na azahoana na hitan'ireo 4 mahery olona mitondra ny tsemokaretin'ireo. Tsy latsa-danja amin'ny fanamarian'ny isan-taona ny andro eran-tany ho an'ny ady atao amin'ny sida i Madagasikara isaky ny voalohan'ny volana Desambra. Hetsika maro no entiny mpandrindra eo amin'ny ady atao amin'ny sida dia ny SECNLS sy ireo ministera mpiara-miasa ampiavahan'izany any amin'ireo faritra 20. Ny sida izay mbola mahafaty olona manodidina ny 7 alina sy 7 hetsy maneran-tany. 7.5 tapitrisa kosa ireo lasibatry ny VIH ary tsy misy ny atsasak'ireo akory izany hoe ny 13.3 tapitrisa no any manaraka fitsaboana. Amtarainy any eny andava-mambanjezika faharoa ny fiakaran'ny rano rehefa fahavaratra tahaka izao nanangana ny fikambanana AMI ho fampandrosoana ny faritra izy ireo noho izany mifandraika amin'izay dia anisy ny fifananana natao ho an'ireo fokontany manangana fikambanana tahaka izao ka anisany tafiditra tao anatin'izany ity fokontany ity nisy ny fanomezana lela vola amin'ny tentina 7 tapitrisa ariary ho azy ireo ka nahavitana ny tetikasa fanaromana lakan-drano fanadiadina nataony Aina Rabarso sy Patrick Rakotoary Malala. Lakan-drano mirefy 100 metatra ao amin'ny fokontany andava-mamanjezika faharoa no saromana beton mba ahafahana miaro izany amin'ny fako sy ahafahan'ny rano mikoriana araka ny tokony ho izy. Ezaka manokany fikambanana AMI ivondronan'ireo mponina eny an-toerana na ahafahana nahita ny famatsim-bola tao anatin'izany. Izy ireo izay nandray anjara tamin'ny fifaninanana tetikasa tsara indrindra ho fampandrosoana ny faritra no kanakaran'ny CDA Andotapenaka. Eo amin'ny tafo 300 tafo mahery kely eo no misitraka izay fotodrafitrasa izay ary isan'ny olana lehibe navoakan'ny mponina izy ity ka dia izao no totosaina izao zany ny fanokanana lesy fa dia vita soamantsara ny lalana. 7 tapitrisa ariary no loka azon'ny fikambanana AMI tao anatin'izay fifananana izay. Isan'ireo fokontany telo na resy lahatra indrindra ny teto andava-mamanjezika faharoa. Tany sivy izay asan'ny CDA eto amin'ny faritra ivan'ny boriboritany voalohany sy ny boriboritany fahaefatra ary ny commune rurale Bemasoandro no nandray anjara tamin'ilay fifaninanana 5 telo ihany no nahazo ny loka 7 tapitrisa ariary ny ananganan'zareo le tetikasa dia misy ny fiofanana izay omenay ireo fikambanana ireo dia mena fotoana ihany koa zareo ananganana ny tetikasany ary izahay ao amin'ny CDA ihany no manorotoro amin'ny lafin'ny hevitra. Mitohatra ny tetikasa ho an'ny mponina ety andava-mamanjezika faharoa ankoatra ilay fanomezana lela vola azon'izy ireo dia mbola misy ihany koa ny tohana avy amin'ny mponina ho tohizana araka izany ny asa efa natomboka hoy ny fikambanana AMI. Fa tandindobondoza kosa ny lalam-piariana ronoana eto Madagasikara amin'izao fotoana raha ny nambarany tompon'andraikitra eo anivon'ny MDB tsy maharaka ny tinady ankehitriny ny tolotra any ka lasa mitobaka eny an-tsena ny vovo-dronono avy any ivelany. Ankoatra io dia mbola azo lazaina ihany koa fa mila tatao ny fikasaloza amin'ny tatao ihany koa ny fikasan'ny fanjakana aka ny TVA amin'ny katsaka izay akora fototra anamboarana ny provandy ho an'ireo omby vavy be ronono. Androany nanao antsoavo ho an'ny mpitondra fanjakana sy ireo tompon'andraikitra mahefa ny teo anivon'ny MDB hijerena vahaolana anampiana ireo mpamokatra malagasy ireo. Sonia Andrianirina sy Dolphe Rakotiniaina no mitondra izany.
Nahatratra 2 tapitrisa taona ireo vovon-dronoana farany Madagasikara tamin'ny taona 2024. Tsy maraka ny tinady eo amin'ny tsena intsony ny tolotra ka izay no mampitobaka ny vovon-dronoana avy any ivelany amin'izao fotoana izao. Ny tombo lavitra no io anefa ny tahan'ny vovon-dronoana farana tamin'ity taona ity, raha nambarany teo anivo ny Malagasy Dairy Board izay fikambanana misahana ny fandrindrana sy fampiroboroboana ny lalam-piariana ronono eto Madagasikara. Antony mampiaina ny tapamokarana ronono velona amin'izao ny fahasarotany fitadiavana ireo sakafom-biby, indrindra ny vilona noho ny fivoavan'ny toetrandro. Ankoatra io dia loza manambany ihany koa ny fikasan'ny fanjakana AKTVA amin'ny katsaka izay tsy ahivina nefa fa akora fototra anamboarana ny provandy ho an'ireo omby vavy be ronono. Tandidomindoza tanteraka ny lalam-piariana ronono eto Madagasikara ankehitriny, hoy ny filohan'ny filakevim-pitantanana eo anivon'ny MDB. Heverinay fa misy ihany angambany ny tokony mba fitandremana sy fitsonjovana an'ilay famokarana eto toerana satria ilay sary teny izay ampiasaina izay ohatran'ny telaza fa tsy azo antoka ny eto toerana dia somary mampanahy ihany ka dia ny tananay ny namana mpiantsehatra, namana mpandraraha ny mba hanomelanja satria isika malagasy ihany no afaka mampandroso ny famokarana eto amintsika ary ny filazana fa hoe tsara foana ny any ivelany dia tsy voatery marina foana zany. Ny raha tsika nalala ny olana ny tranga tany verany tany sinina ohatra no teneniko mikasika an'ireo vovo-dronono izay namboarina tamin'ny alalana akora plastika izay niteraka fahafatesana zanaka zaza maro tany amin'izany toeran'izany. Misy ihany koa ireo vokatra izay noho ny abetsahany be loatra dia efa mitady ho simba izay vao miditra ny amintsena ka izany rehetra izany no hitadiavanay tolo-tanana raha amintsika mpitondra fanjakana, raha amintsika mpandraraha rehetra. Aleo re ifanoana isika hiaraka hitady miaraka ny fomba hanomezan-danja manokana ny mpamokatra eto toerana. Miantso ireo tompona andraikitra mahefa ny eto anivon'ny MDB amin'izao fotoana izao hitady paikady hanampiana ireo mpamokatra malagasy ahafahana mampitombo ny tapamokarana ronono velona eto an-toerana manaraka ny fenitry ny kalitao ary ampy ho an'ny tinady eto amintsika. Fasambany kosa no avy eto Madagasikara ny parlementera koreana anomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao izay fitsidiana izay ariaritra 3 andro ihany koa isany andray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidiana kominaly izy ireo anehoana taratra ny fanohanany demokrasia eto Madagasikara izany anokana tapakandro andehanana ny morondava ihany koa izy ireo ka hijery fotony dedikasa momba ny fampandrosoana azo atao any antoerany mitatitra ny antsipirihana izay ravaka miaro soa sy rivonirina tekaleo. Fitsidiana androm-panjakana samihafa, fijerena izay fomba anamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny samy parlementaire, ireo no sombony amin'ny fandaram-potoana ny délégation avy any Korea, tarihin'ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena koreana. Fitsidiana voalohany any Madagasikara izay aharitra 3 andro manomboka ny alatsinainy 25 novambra izao. Mariana fa isan'ny andray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana kominaly tanterana eto Madagasikara amin'ny alarobia 17 novambra io délégation avy any Korea io. Oui, bien sûr, il y aura Manandanjo satria maneho taratra ny fanohananay ny demokrasia eto Madagasikara. Ankoatr'izay, anokana tapakandro andehanana ny morondava ireo délégation koreana ka hanatrika ny fizarana loka momba ny fifaninanana makasary izay nokarakaraina niaraka tamin'ny masovoan'ny Korea 2 volana lasa izay. C'est pour donner des photos au village. Fahatsiarovana tsara ho an'ny mponina ny morondava ny hanomezana azy ireo ny sariny miaraka amin'ny ankohonany efa vita anaty kadra. Cadré au villageois. Fotoana ihany koa io ahafahana manararoatra mijery fotony ny tetikasa momba ny fampandrosoana azo atao any morondava. Afaka iray volana sisa dia higadina ny krismasy ho fiatrehana sahady izany fety manandanja izany dia mikarakara ny foire fouille de Noël andiany faharoa ny canal 7 Ivanty efa manomboka ny fisoratana anarana amin'izao fotoana izao ho anareo izay mpampiranty sy mpivarotra maniry ny andray anjara ao anatin'ny foire fouille de Noël rahantsika avetrany ary.
ho tanterahana ny 20 sy 1 roa amby roapolo ary ny 17 amby roapolo ny volana desambra ho avy izao ny hetsika foire fouille de Noël andiany faharoa amin'ny ity taona ity. Eny amin'ny village voara Antotapenaka no anatanterahana ny hetsika. Ho fiatrehana sady ny krismasy ary hitsenana ny taona vaovao 20 sy 20 dia maro lafy ary isan-karazany ireo entana ho hita mandritry ny foire fouille de Noël. Varotra fampirantiana isan-karazany no hita amin'io toy ny akanjo, kiraro, kojakojan-dakozia, entana izay ilaina rehetra ao an-tokantrano, misy teknôlôjia ary ny resaka fambolena sy fiompiana. Ho antsika mpampiranty sy mpivarotra maniry ny andray anjara amin'ity hetsika goavana karakarain'ny Canal 7 City dia efa misokatra ny fisoratana anarana amin'izao fotoana izao. Koa antsika mpampiranty sy mpivarotra izay maniry te andray anjara amin'ny foire fouille de Noël andiany faharoany io dia manasa antsika rehetra izahay anoratra anarana eny amin'ny plaza Ampefloa na ihany koa hita eny amin'ny dokam-barotra ny laharana Tarpia raha toa ka misy fanontaniana mahaliana anareo. Raha mila fanazavana fanampiny dia azonao atao ny miantso ny laharana 034 11 085 81 na manantona mivantana ety amin'ny plaza Ampefloa. Fanatanteraka sy goavana eny amin'ny lapan'ny kolotsaina Mahamasina kosa ny alahady voalohan'ny volana desambra ho avy izao ny tarika izay hetsika lehibe izay ho ataony alohan'ny tena goavana dia ny fankalazana ny 25 taona ny tarika sy ny niforoana ny arahantsika atao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity izay arahana amin'ny Andrelaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala ny tsara ho fantatra rehetra mandidina an'izay. Eritaona sy tapany taty aorian'ny akarantarika izay antsehatra farany tao amin'ny lapan'ny kolotsaina Mahamasina dia heverina ho ao indray izy ireo sy ireo mpankafy azy ny alahady voalohany volana desambra ho avy izao anomboka amin'ny 3 ora sy 13 minitra tolakandro. Aharitra adiny 3 be izao sady tsy miato ny fampisehoana izany hoe raha manomboka amin'ny 3 ora sy 13 minitra izany dia mifarana amin'ny 9 ora sy 13 minitra ary isokatra amin'ny 12 ora atoandro ny vavahady. Izahay mpikarakara avy ao amin'ny Evanko dia efa vonona tanteraka amin'izany hetsika izany miandry ny hiatonan'ny fotoana fotsiny sisa. Na ny haingo-tsehatra na ny fanamafisam-peo dia hiavaka. Mazava ho azy fa ho goavana ity seho iarana amin'ny tarika izay ity. Nampanantena fahafinaretana sy fiarana tsara teo nary sy malala mpikambana ao amin'ny tarika izay. 1er décembre tarika izay eo amin'ny Palais des Sports. Eritaona sy tapany lasa zay tao farany araka ny voalazany Toby teo dia tsy dia fanaonay loatra ny manao fampisehoana matetika. Ny ao aorianan'ity zao ohatra izay mbola irahana amin'ny Evanko ihany dia amin'ny 20 sy 20 izany hoe afaka 2 taona mihitsy satria amin'izay fotoana izay feno 25 taona ary tena ho fankilazana araka ilay lazainy Toby teo amin'izay no hitranga amin'izay fotoana izay mbola izy moa fotoana iresahana an'izay. Ny antony le hoe tsy fanaovana fampisehoana matetika dia satria rehefa matetika dia makaleo dia aleo mba tsy ho tonga amin'izay hoe makaleo izay le tarika izany fa mba hoe mba mahafinaritra foana amin'ny fiaonany tsy dia misy hoe tena hoe stratégie be. 1er décembre adiny 3 izy Toby teo ny fanombohany tena amin'ny 3 sy 13 minitra katroka fa ny fanarana anazy sy ny fanarahantsika eo ihany izay fanarahana amin'ny le izy moa mo tenenina hoe izay fanarahana fa le izy efa fantatra hoe izay dia tatotra. Izy varotana ilay rakira vaovao ny tarika izay izay nitona lohateny hoe tsy ho voavaliko ihany koa amin'io andro io ary tsy isy varotana zavatra hafa ho fahatsiarovana ny tarika toy ny t-shirt sy maro hafa. Antambatra amin'ny fankalazana fa 12 taona ny tarika amin'ny taona 20 izany. Efa nampanantena sady ny tarika izay sy ny Evanko fa ho goavana io hetsika fankalazana taonjobily ny tarika izay io. Fa mialoha izany dia efa mitaona ireo mpankafy azy eny amin'ny lapan'ny kolotsaina ny tarika izay ny alahady voalohany volana desambra ho avy izao anomboka amin'ny 3 ora tolakandro mahery 13 minitra. Toy ny fampalam-baovao rehefa avy ao anatin'ny tapany faharoa aorian'ireto dokam-barotra ireto.
Sábado, sábado.